Bijouterie Pantso manolotra anao ny Le JT. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mialambatsika rehetra tonga soa ato anatin'ny Le JT ireto ny lohateny avy hatrany ho an'ny tapany voalohany amin'ny ity alatsinainy 15 ny volana janoary ity. Tsy ahina akasika mivantana ny Madagasikara hatreto ilay rivo-doza Berkita. Tsy namoizana ain'olona ny fiotsahany ilay tetezana tapaka teny Ambatofotsy raha ny tatitry ny zandary avy eny an-toerana androany. Mbola manan-kery kosa ny fampikaroana ny marika Tatandraza noho ireo fandikan-dalàna anenjehina azy hoy ny zandary Maria-Pirenena. Misetry ny politika tsy maintsy totosa amin'ny taona 2024 ity ny fifidianana filoham-pirenena. Eo amin'ireo maresaka iraisam-pirenena mpanao viverny miisa roa no nanapoaka teny ka namoizana ain'olona manodidina ny 1.30 tao Bagdad. Ampifaliana tompoko lasy tompoko vavy no hitsidiana ny tokantrantsika tsirairay avy amin'ity takariva ity asainam-panajana ihany koa ianao anaraka ny Le JT hatramin'ny farany. Izay ny tapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa isika iresaka ny fanatanjahantena ny hoy ianao ary ny hafakely. Tapany voalohany avy hatrany ara hitondranay Sonia Andrenerina amintsika ny vaovao. Sardine Atlantique disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente Mbola any amin'ny 700 kilometatra miala ny morontsiraky Madagasikara no misy ny foibe ny Berkita amin'izao fotoana izao. Tsy ahina akasika mivantana ny Madagasikara moa izy fa ny rahona entiny no mety andalo eto amintsika afaka 3 na 4 andro. Ho an'ny faritra avoatany sy ny asanana kosa dia ny Alzay mandrakotra ny 2-3 nosy no antony mampangatsiaka ny andro amin'izao fotoana raha ny tatitra izay hoentiny Rina André Malala sy Stéphane Rakotomalala amintsika ity. Tsy akasika mivantana ny Madagasikara ilay andro ratsy Berkita izay sokajina ho forte tempête tropicale amin'izao fotoana izao. Any amin'ny 450 kilometatra miala amin'ny morontsiraky Toamasina no misy azy ary mikisaka amin'ny afangaram-pandeha 80 kilometatra isan'ora. Mizotra mianatsy miakandrefana. Raha ny vinavina avy amin'ireo teknisiany eo anivon'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro dia ny nosy la Réunion sy Maurice no voakasika mivantana izany. Somary mahazo hery ihany izy zao amin'izao fotoana izany ho vinavinaina nahazo ho tonga cyclone tropicale izy afaka ora vitsivitsy amin'ny fizotrany moa dia mianatsimo miakandrefana ihany izy. Afaka 3 na 4 andro kosa vao eritreretina isy fiantraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara ny rahona miaraka amin'ilay andro ratsy. Ao anatin'ny 3 andro ho avy kosa dia somary angatsika ny andro eto afovoatany sy ny faritra Atsinanana noho n'ilay Alzay mandrakotra ny 2-3 Madagasikara. Izany hoe rivotra avy any atsimo Atsinanana izy io somary mando ihany izy io dia izay no mandrafitra ny toetrandrotsika amin'ny ilany Atsinanana sy ny ampovoatany iny zany tonga hatrany amin'ny ilany Atsinanana moa zany dia voafaritra reto hatrany amin'ny Toamasina patra tonga aty atao Leonardo. Ho avy kosa ny orana any amin'ny faritra avaratra sy avaratra andrefana noho ny ZCIT na ny zone de convergence intertropicale. Izany mankasika an'iny fa mifandray na tsy amin'ny andro ratsy sy ny orana hatrany ny fiotsahany ilay tetezana tetsy Ambatofotsy. Tsy namoizana ain'olona ny fiotsahany ilay tetezana tapaka teny Ambatofotsy raha ny tatitry ny zandary avy eny an-toerana androany. Lavin'izy ireo ihany koa ny filazana fa nisy olona tsy tapopoka tombanana ho ny fanterany ilay tetezana moa no nitarika izay fa tapahany izay araka ity fanazavana izay hoentiny miaro sorojoravaka sy Zora Andriatsalama ato anatin'ity vaovao ity.
Anisan'ny lalam-pirenena fahafito teo aloha ity tetezana ny otsaka teto Ambatofotsy ity, saingy efa tsy azona ampiasainy intsony noho ny fahasimbany. Efa antitra raha teo ilay foto-drafitrasa ka izay no tombanana ho nampiosaka azy ny atoandro ny alahady teo, hoy ny manam-pahefana eny an-toerana. Nanamafy ny zandary avy any Ambatofotsy fa nandray andraikitra avy hatrany ka niantso ny mpamonjy voina vantany fonction loza. Nisy ny savao natao teny amin'ny manodidina sy tao ambany ny faritra ilay tetezana ny otsaka, ka namafisy ny fampitam-baovao avy amin'ny zandary eny an-toerana fa tsy nisy ny naratra sy ny ainana fohy. Lavin'izy ireo ihany koa ny filazana fa nisy ny olona tsy hita-popoka. Nisy ny olona latsaka tao anaty rano, saingy avitra soamantsara avokoa raha nambarany zandary teny Ambatofotsy hatrany. Fepetra tsara indrindra kosa ny tsy mipetrapetraka na mivarotra ambonin'ireny tetezana ireny mba ahafahana misoroka amin'ny loza mety hitranga toy ity teny Ambatofotsy ity. Fa amin'ny lafin'ny fandriam-pahalemana dia milamin-dratsy indray aloha ny faritry Malembandy atoato. Natolotra ny fitsarana ireo olona voaroaroy amin'ny fanakanan-dalana sy ny fanaovana fakanan-keriny any amin'ny faritra iny. Mitono izany asa fampandriana fahalemana ataon'ny zandarmarim-pirenena manerana nosy araiky ity fanadihadiana irahana amin'ny Jery Edouard sy Dolphe Rakotoniaina ity. Jiolahy mpakan-keriny sady mpanao fanafiana fiara miisa 7 no voasambotry ny zandarmarim-pirenena hatramin'ny andohan'ny taona 2024. Ny jiolahy miisa 4 izay nakan-keriny an'ilay vehivavy sy ny zanankely ny 2020 ny volana Desambra lasa teo ary ny 3 naman'izy ireo ihany nanatanteraka fakanan-keriny hafa talohan'io ny volana Desambra lasa teo iny ihany. Nisy ezaka nefa natao na nisy aza nataontsika hoe fampirarana nataon'izay mety ho fianakaviana na zay mety ho tompony andraikitra tany. Ny gendarmerie tsy nanao fampirarana tamin'izany. Ny gendarmerie zany dia ny hoe mitady ny renseignement rehetra, ny vaovao rehetra mahakasika ny toerana mety misy an'ireo jiolahy ireo ka nazonana izao hoe ataontsika hoe vokatra zao zany satria nisy ny fanamafisana ny fikarohan'ireo jiolahy hafa mbola nisitrika ka voasambotra ny 7 ny volana janoary teo ny 3 lahy taoriny ny fifandorana izay nahalavy ny roa tamin'izy ireo. Anisan'ny nanominy ainy tamin'izany raha naman'ireo jiolahy ireo izay nandray anjara tanteraka tamin'ny fitifirana n'ilay mpamily tamin'ny lalana nampitoy ny Malembandy sy Morondava voaingana koa iny. Tsy mijanona eo amin'ny fakana-keriny zany ireo olona ireo fa efa mpangala trombo ny tena asan'izy ireo taloha fa noho ny omby efa sarotra laina satria any kijana alefa ny tompony diany anaty ala saina tendromboatrany any le omby dia lasa le olona tompony omby zay mpampiompo indray no alain'zareo dia ohatrany maniraka an'le tompony varotra ankolaka ny omby satria ireo tompony any no afaka manangona ny ombiny zay zany mahatonga ny le hoe phénomène raha zay ny azo ilazana azy hoe lasa misy kidnapping any amin'ireo tatsaha le mpampiompo ireo. Niaraka natao tamin'ny 12 ny volana janoary teo ny fampiakarana azy 7 lahy tamin'ny fampanoavana ka tafiditra ponja vonjy maika atao Morondava ny 5 tanin'izy ireo. Ny roa kosa ka anisan'izany ilay lehilahy mpanafina jiolahy dia nahazo fahafahana vonjy maika miandry ny fitsarana azy ireo. Ravan'ny zandarmarim-pirenena avy eny Ankadindravola kosa ny tambazotra na jiolahy mpamakitrano eny amin'ny faritra Ivato iny. Olona miisa 4 ka vehivavy ny iray ary zazalahy tsy ampy taona koa ny iray no ao anatin'izany tambajotra mpanao halatra sy vakitrano zany. Moto miisa 4, bisikilety ray, moteur industriel ray, groupe électrogène ray ary barika miisa 4 misy menaka motera halatra avokoa no sarona tamin'izy ireo. Fa anisan'ny niteraka resabe teo amin'ny tambajotra kosa tato ato mahakasika ny marika tatandraza sy ireo fietsika nataony nanambara kosa ny eo amin'ny zandarmarim-pirenena fa mbola manan-kery ny fampikarohana izay atao azy noho ireo fandikan-dalàna izay anenjehana azy. Mitoetrano izany fikarohana ny marika tatandraza ilay manambara ny tena no mpaminanina dia efa nisy aza ny fisehoany tamin'ny tambazotra sosialy nampiseho ny ambarany hatrano mofa fitsanganana tamin'ny maty. Araka ity fanadihadiana entiny Jery Edouard sy Dolphe Rakotoniaina ity hatrany. Fampitam-baovao avy amin'ny zandarmarim-pirenena no nanambara fa mbola mitohy ary mbola manan-kery ny fampikarohana ny marika tatandraza izay efa nivoaka hatramin'ny taona 2017. Ampidiriny resaka politika koa moa izany izy zao fa milaza izy fa hoe irotsaka filoha-pirenena dia zany hoe raha osamboriny eo zany izy dia milaza indray fa politika le zavatra kanefa zavatra efa taloha lavitra efa tamin'ny taona lasa ny avidy recherche noho ny fandikan-dalàna amin'ny fehezan-dalàna famaizana. Tsy ahivina fa anisan'ireo fandikan-dalàna hanenjehana an'ilay mpitarika toko-pivavahana ny fanodikodinana zaza tsy ampy taona, fanodikodinam-bola am-piangonana, fisolokiana sy ny fisandohana
ary namoizana ain'olona mihitsy azy. Teraka korontana hatrany soany rano ivongo sy tany Bekily zany. Talohan'izay zany izy a tany soany rano vongo le mbola nanao fitazomana kely ny olona tao koa ary nanao fanoherana zany ny ireo olona nandratra olona zay topokavana zay saikakan'ireo olona reo. Tsy tratrako moa izy tamin'iny zany satria inony koa zany fahatongavan'ny gendarme tany toerana zay isambotra azy a dia zay talohany le tany Bekily zay. Ny talohan'izay nefa izy efa nisy fitoriana maro nataon'olona amin'io fisolokiana sy mety ho resaka hafa hoe fakana olona ankeriny fa fitakiana vola amin'olona ankeriny na extorsion de fonds zany ohatrotra zany. Toy ny fikarohana ny marika Tatandraza araka izany, indrindra taorian'ny fanambarany fanitsangana tamin'ny maty ny zoma teo ilay lehilahy. Tsy hita tany amin'ny faritra voalazany fa nahafaty azy sy nandevenana azy anefa izy io. Miely maneran'ireo tambazotra sosialy ny sariny. Ny zavatra fantatra dia misitrika tanteraka izy ny fanomezam-baovao nefa ny tena fatarany an'izay na dia efa mitady anazy andro manalina zay. Tsy afenina zany fa nitady anazy. Tena nitady anazy tena mafy zay nandritry ny farany taona iny raha nilaza izy fa tany Bekily tamin'ny fotoana hoe lazay ny fanahafaty anazy sy nandevenana azy dia voapirofo fa tsy nisy natamingana Tatandraza anankiray ary tany tsy nisy toerana akory na tanàna kely ray zay nisy nahafatesany na hoe toerana anankiray zay mety nandevenana azy fa nisy fikarohana mikasika anazy tany tsy nisy filazana fahafatesana tany ary tsy nisy fangatahana hanao fandevenana. Miantso izay rehetra manam-baovao mikasika ny marika Tatandraza ireo zandary hanatanterahina ny fisamborana no ireo fandikan-dalàna mahavoaroroy azy ireo. Zay ny mahakasika an'iny fa mahakasika ny olona ny mpianatra amin'ny université indray kosa dia avoaka amin'ity herinandro ity ny tetiandro handoavana ny vatsim-pianarana amin'ny ambaratonga ambony eto Antananarivo. Raha ny fanambarana voaray androany an-trano moa izany fa tamin'ity androany ity ihany koa dia nisy ny etsika nataon'ireo mpianatra teny Ankatso ny takina ny fandoavana izay vatsim-pianarana izay teny toerana ihany koa ny Arso Rotsiravaka sy Zoro Andriatsalama nandrindra ny sary kosa Ikasa mbola manana. Raikitra indray ny torabato tety Ankatso antony fihetsiketsehana nataon'ireo mpianatra ny fitakiana ny vatsim-pianarana izy ireo. Voalaza nefa fa efa nisy ny dinika meloa niarahana tamin'ny mpianatra mikasika indrindra ny fandoavana izay vatsim-pianarana izay hoy ny tompon'andraikitra avy amin'ny ministera ny fampianarana ambaratonga ambony. Nampahafantarana an'zareo hoe à partir ny fidiran'ny faculté-ny médecine zany no avoaka ny calendrier prévu zany entre 8-15 teo angamba izay. Dia zao moa zany voatomomba natsakany sy andavana ny zavatra rehetrarehetra. Médecine 2 mois dia ny autre faculté zany ankoatra ny médecine 7 faculté 4 mois. Mifanindran-dalana amin'ny fihetsiketsehana ataon'ireo mpianatra misy ny dinika ny raha ny filohan'ny fikambanan'ny mpianatra niaraka tamin'ny filohan'ny université ny sojaben'ny faculté ary ny talen'ny sekoly fampianarana ambaratonga ambony ka taorian'izay no nanaovan'izy ireo fanambarana iombonana. Voalohany avoaka amin'ity herinandro ity ny tetiandro andoavana ny vatsim-pianarana calendrier de paiement des bourses. Faharoa araky ny lalàna mifehy ny famoahana ny volam-panjakana dia izay volana ny anarana no andoavana vatsim-pianarana. Manahoana ary ny fandraisan'ny mpianatra izay fanapahan-kevitra izay maneho ny heviny ny solotenan'ny mpianatra. Tsy afaky ny anaonao foana na inona famakiana mahavitra tokoa raha ny fandraisana andraikitry ny atao amin'ny présidence ny université. Heverina araka izany fa hiverina amin'ny laony ny fampianarana amin'ny ambaratonga ambony eto Antananarivo taoriany izay marimaritra iraisana izay. Isan'ny andrandrain'ireo mpianatra kosa ny siny ny vahaolana maharitra amin'ny resaka fandoavana vatsim-pianarana ialana amin'ny korotana tahaka izao. Eo amin'ny lafin'ny fahasalamana dia tsy karitra ireo mpitsabo fa betsaka amin'izao fotoana izao mihabetsaka ireo manantona ny toeram-pitsaboana. Ny gripa mahery sy ny tazo ireo aretin'ireo moa no tena mpahazo ireo olona raha nandalo toeram-pitsaboana misy roa samihafa androany miora miarin-jatovy sy anjarakodinorainy mifanaraka amin'izay ihany koa nahitana fitomboana ny fanjifan'ireo olona ny fanafody gripa sy tazo raha neny amin'ireo toeram-pivarotam-panafody fanadiadiana.
manana aretin-doha mikohaka areti-tenda mafana be malainy kiomana ary raha miamahery dia malemilemy avokoa ny vatana rehetra ireo ny famantarana raha voan'ny gripa ny olona iray. Tao anatin'ny 2 herinandro izay betsaka ireo olona mandalo aty amin'ny toeram-pitsaboana misy ireo famantarana ireo. Kohaka sy ny hafanana tato ato zany a retikiko moa zany eo ihany ny nanatombo mihitsy izy zany tato ato. Ataoko hoe raha ao anatin'ny 20 zany olona raisina angamba eo amin'ny 7 angamba n'izy zao na 9 no miseho anatin'izay. Toy izany koa ireo toeram-pivarotana fanafody isan-karazany eto amintsika izay natsikaritra fa nitombo ny fanjefan'ny olona ireo fanafody hitsaboana ny gripa. Tena eo amin'ny 75% ho an'ny olona manontany conseil-na fanafody dia tena gripa daholo mihitsy manomboka ny zazakely nourrisson jusqu'à olon-dehibe lehibe indrindra. Nanomboka amin'izay tato ato izay nanomboka izay fiovaovan'ny toetrandro tsy hay ririnina tsy hay lohataona isaky fiovan'ny toetrandro dia ny rivotra iainana koa tena miova be mihitsy. Isan'ireo voho ary nanantona toeram-pitsaboana avy hatrany Christophe raha vao nafantatra fa misy havanana kely izy hisorohana ny fifindrany aretina amin'ny olona hafa. Za aloha arak'izao hitanareo zany zao dia voan'ilay gripa mihitsy dia aleoko tonga dia manatona toeram-pitsaboana satria amin'izao efa tsy fantatra fa betsaka loatra ilay karazana aretina voaingana moa nisy iny mipesta dia aleo zany vao hita hoe hafahafa ny vatana dia tonga dia manatona toeram-pitsaboana ohatr'izao. Anisany mety mampitombo betsaka izany aretina izany ny toetrandro hoy ny mpitsabo, ny fandimby ny mafana sy mangatsiaka ary miampy ny rotsakorana. Fivavahan'ny toetrandro dia le mifana le andro dia matetika mihina zavatra mangatsiaka be le olona. Eo ihany zany le ohatran'ny hoe fivana tampoka n'le fivavahan'ny toetrandro zany. Voalohany aloha mila foana vonona amin'ny akanjo mafana zany na dia mafana ny andro satria rehefa mivadika tampoka avy le orana rehefa amin'ny riva dia eo mahatonga le olona lasa mikohaka mitsetsina be lasa manavy be mitsakitsaky mivanontolana mangorangorana vizaka malaikomana zany mitambala dolo zany zay mifisehon'ilay izy. Ny olona moa zany dia miteny amin'ny gasina be ohatriny hoe voan'ny gripe ny tokony zany ataontsika dia hoe ny trano hipetrahana tokony trano azon'ny rivotra tsara dia tokony ho azo masoandro tsara fa ny trano mihibokiboka anisan'ny tena mampikohaka dia ny sakafo zany tokony ora-pahasalamana koa zany raha azo atao tokony manatombo amin'izany zany ny voankazo sy ny anamaitso. Tokony hitandrina ihany koa ny rehetra amin'ny mety ho fifindrana izany aretina izany amin'ny manodidina toy ny manampim-bava rehefa mikohaka na mihevina. No maria ny mpitsabo hatrany fa tsy mitovy ny tanjaky ny gripa, miankina amin'ny toetany sy ny toetrandro izany, miankina amin'ny olona tsirairay ihany koa anefa satria arakaraka ny fivoaran'ny tanjaky ilay otrika aretina ka tsara raha mananjona ny mpitsabo avy hatrany vantany vao matsiaro tsy salamalama. Eo amin'ny lafiny politika indray kosa dia mitohy hatrany ny fikarakarana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ity taona 2024 ity. Efa tanteraka avokoa ny fihaonan'ny gouvernement tamin'ireo mpanao politika sy ny fiarahamonimpirenena no marina tamin'izany fa efa ankatoky ny famaranana ny asa ny komity iraisan'ny ministera manao ny fandrafetana ilay volavolan-dalàna. Fanatetena. Efa mifantoka tanteraka ny fifidianana ny tetiandro ny anivon'ny antenimera eto amintsika. Hodiniana mandritry ny fivoriana tsy ara-potoana manaraka ny volavolan-dalàna ifeny fifidianana. Efa mamaraparana ny famolavolana ilay tolo-dalàna ihany koa ny komity iraisan'ny ministera raha ny fanazavana. Ny komity izay voatendry hanonta ny lalàna momba ny fifidianana izay mifanaraka amin'ny hevitry ny antoko politika. Efa vita ihany koa ny fakakevitra sy ny fihaonan'ny gouvernemanta tamin'ireo antoko eto amin'ny firenena ka tsy misy atahorana ny sy ny fifidianana. Afaka 12 andro dia hikatona ny fisoratana anarana ao anatin'ny lisam-pifidianana, porofo mitohaka amin'ny tenda fa tanteraka amin'ity taona 2024 ity ny fifidianana. Saripady ny lisam-pifidianana ary isan'ny fototra anankiray ngezabe mampangarahara ny fifidianana izay ho ataontsika amin'ity taona ity. Ka miezaka arak'izay azony atao zany ny CENI maka izay fepetra rehetrarehetra hampanjary an'izany lisam-pifidianana izany. Efa voalazan'ny 17 ao anatin'ny lalam-panondrenana raha teo fa tsy maintsy tanterahana eo anelanelany 20 ny volana novambra hatramin'ny 20 desambra 2024 ny fifidianana fihodinana voalohany.
izay ny eto an-toerana ny velany indray kosa ny Philippines. Aina ipoka amin'izao fotoana ilay volcan Mayan ao Philippines noho io ponina mahery ny 2 sy 2 alina ao atoerana no tsy maintsy nafindra monina vonjomaika tsy ahivina moa fa tamin'ny taona 2012 sy 2020 no nisy fipoahana farany tranga tao an-toerana. L'un des volcans les plus actifs des Philippines, le cratère du Mayon, menace. Aty amin'ny 7 kilometatra miala n'ilay volcan Mayon no namindrany ireo mponina teto Philippines androany araky ny toromarika avy amin'ireo manam-pahefana eto an-toerana. Mahery ny 2 sy 2 alina izy ireo no tsy maintsy nafindra toerany. Ity mantsy no volcano anisan'ny heverina fa matanjaka indrindra eto Philippines. Raha ny vinavinan'ireo manam-pahaizana manokana dia atahorana ahery vaika ny fipoahana. Efa mena be raha teo ny tendron'ilay izy ary rakotra entina sy setroka ihany koa ny manodidina. Isan'ny mampanamafy ireo manam-pahefana ny sy ny fipoahana volkanika ato raha toka mitotsy akizanona ny rotsakorany. Mahatratra hatrany amin'ny 700 sy 200 metatra mantsy ny ahavon'ilay volcano. Raha tsy ahivina ny taona 2012 sy 2020 lasa teo no nisy fipoahana farantranga teto Philippines ka olona mahery ny 9 alina no voatery nafindra toerana tamin'izany. Ilay fipoahana antranga ny volana May 2012 sy 2020 kosa no namoizana un olona miisa 10. De mai 2013 avait tué 4 touristes étrangers. Fa nitrangana fanafiana indroa miataona indray kosa ny tao Bagdad renivohitra Irak. Mpanao viverina miisa 2 no nanapoaka tena ka namoizana un olona manodidina ny 130 ary nandratra olona miisa 450 hafa. Tsy mbola nanao fanambarana ny laza ho tompon'antoka tamin'ny tiasa fampirorona ity mohatreto ny fanjakana islamika. Efa fandroana izao tatao anatiny 3 andro no nitrangana asa fampirorona teto Bagdad renivohitry Irak. Mpanao viveriniainy anankiroa no nanapoaka tena teto amin'ity toerana atao hoe Al-Tayran ity. Noho izay fipoahana indroa miataona na hery vaika izay, olona 130 no maty sy tradrano ary 450 hafa naratra. Toerana anisan'ny be mpifamezivezy ary ivondronan'ireo mpiasa maro ity toerana nisehony ilay fanafiana androany ity. Araky ny fantatra dia voakendry hatrany ity toerana ity rehefa misy asa fampirorona. Tsy mbola nanambara ho tompon'antoka tamin'ity fanafiana ity hatreto ny fanjakana islamika. Raha tsy ahivina, nisy ny filazana nataon'ireo manam-pahefana teto Irak ny volana Desambra lasa teo mikasika ny fitsarany ady tamin'ny fanjakana islamika rehefa fongana teo amin'ny faritany Bagdad sy manerana ny faritra maro ireto farany. Naizana zany aza nefa dia mbola misy faritra ahitana ireo vondrona jihadista ihany any amin'ny faritra avaratry ny renivohitry Irak iny. Ny 17 ny volana Janoary farany teo zao tsy latsaky ny 5 ireo maty ary 10 naratra vokatry ny fanafiana nataona mpanao viveriniainy iray teo manodidina ny faritra fanaovana ireo mpitandro filaminana ny fitsiriana tao avaratry Bagdad. Tamin'io fotoana ihany koa tsy mbola nilaza ho nanao izany ny fanjakana islamika. Izay ny vaovao maro samihafa tato anatin'ny tapany voalohany ny logité ireto indray ny miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa. Taky ny mazatra rehefa latsinainy toy izao dia ho arahantsika ao anatin'ny ID Sport ny akony ireo vaovao ara-panatanjahantena. Ao anatin'ny hoanao kosa ny anaran'ny moka izay mpitondra ny tazo no nantaniana ireo sendra ny fandraisam-peon'ny logité. Mpivady teratany indiana tompon-daka iraisam-pirenena amin'ny fibatana Fonjamby izay indray no afakely ho arahantsika ho an'ny androany. Isento ao anatina dokam-barotra vitsivitsy isika dia miverina eto indray aorian'izay. Mitony logité tapany faharoa indray isika manomboka eto iresaka ny oianao ny vaovao hafakely ary ny anomboantsika azy dia ny fanatanjahantena ID Sport. Gestion, management, communication, droit, commerce, marketing, paramètres, ninina, faillano ni prime. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente
araka nefa noresantsika hatramin'izay tato anatin'ny de sport dia miezaka mampafantatra taranja hatrany isika ho an'ity androany ity dia hianatra ny taranja golf isika ho an'ny anio fa mialoha izay dia misy ihany koa ny vaovao maro samihafa mahakasika ny fanatanjahantena hoentin'ny andry lalaina andriamasy sy misy razafinjatovo nodisoa ny filohan'ny LGK plus Randriamanampisoa Alfred ny tsao mandeha fa voasazy tsy afaka anao hetsika eo nivon'ny tontolon'ny baolina kitra eto amintsika ao anatina roa taona ny klubany LGK plus tompinaka nalamanga farany teo mety angamba ny lasa lokely le fitenenana satria hatramin'izao fotoana izao aloha mbola tsy dia misy zany tsy notifie amin'izany ny LGK plus noho izany angamba ny ataontsika hoe toy ny tsy misy fa andeha ho aravintsika ilay baolina kitra izay andrandrany vahoaka malagasy mba ho baolina kitra anjakan'ny resaka fihavanana baolina kitra anjakan'ny resaka fair play zay moa ny tena resantsika erakan'izao tontolo izao la hoe fair play dia mba tena fair play tokoa no hiasa ao anatin'ilay izy anisan'ny tondrana fanazavana zay fa hatreto aloha dia mbola ny tanjona ny LGK plus dia hoe ny andrombaka ny championnat rehetra izay misy ato anatin'ny faritra ty Madagasikara ty raha vaovao rehefarany dia izy Randriamanampisoa Alfred no voasazy tsy azo ikirakira na ikitika rarahana baolina kitra ao anatina roa taona tsy namarina izany mivanta nefa izy teto naseho mpitantana sy mpanazatra ireo mpilalao teto amin'ny kianjan'ny Larbi no zoma lasa teo ny favonan'izy ireo andrombaka ireo anara-moninahitra sy amboara rehetra eto Madagasikara amin'ity top lovany ity io zoma io raha teo no teboka anomboa ny fanomanantena ny LGK plus ho tanterana ny alahady 20 janoary avizao indray nietsika atletisme en daolobe na ny atletisme pour tous ka ankoatra ny fiodinana indroa ny farina nosy ho an'izay rehetra tendray anjara amin'izany dia ampiavaka ity andiany ity nietsika relais interécole na fifaninanana azakazaka amin'ny fampitohy andraisan'ireo sekoly anjara L'équipe le relais 6 garçons 6 filles oui maintenant 150 mètres zany aki anankiray am'izay mba betsaka le équipe dia ny sekoly afaka miprésenter équipe maromaro fa ny eo taona zany mba to mitovitovy fotoana daholo entre 14 à 17 ans 14 15 16 17 4 ans misy catégorie d'âge anankiefatra zany no afaka miazakazaka eo izay telo voalohany amin'ity relais interécole ity dia samy ahazo loka avokoa ho an'ny fiodinana ny fariana nosy kosa dia ahazo loka izay fikambanana na orinasa mahatonga mpanay anjara betsaka indrindra fa ankoatr'ireo dia atao an-tsapaka kosa izay mpandresy amin'izany aorin'io dia iroso amin'ny fikarakarana ny andiany voalohany amin'ny fiadina izay tomponaka Madagasikara taranja cross country ny fédération malagasy taranja atletisme etika izay ataony sabotsy 7 febroary avizao any Arivomamo course cross country zany anisany course hors stade fa sur terrain varié io zany misy distance be deabe ny ao anatiny par rapport amin'ny catégorie d'âge ny ankizy misy ny minime fille minime garçon zay mandray anjara 2 km ho an'ny minime fille dia ny minime garçon sy ny cadette 4 km dia ny cadet sy ny junior fille 6 km junior garçon 8 km senior dame et senior homme 10 km ireo zany natokana ho an'ny championnat de Madagascar en cross country dia natokana ho an'ny manana karatra filalaovana kanefa kosa ny ligue zay ny fomba amin'ny hoe fanentanana ny sy fampiroboroboana zay dia nomena sehatra manokana zany reo tsy manana karatra filalaovana fa ao anatin'ny ligue io ihany tsy hoe akory non licencié avy aty Antananarivo hoentina ny tasy tsy izy zay voafanomboa ny tampilalaovana ihany ireo atletisme en daolobe ny alahady 20 janoary eny amin'ny farina nosy sy ny fiadirana izay tomponaka Madagasikara taranja cross country ny sabotsy 7 febroary any Arivomamo ireo ho an'ny fédération malagasy taranja fototra atletisme mbola ho maro noho izany ireo hetsika toy ny taranja rehetra dia manana ny fanamina ireo mpilalao golf izay saika polo no ambony ary pataloha tsy jean ny ambany matetika no pataloha somary mihaja ireo fitaovana kosa dia voalohany amin'izany ny club na ilay vy mifaraingo ambany fikapohana ny baolina tsy tokony ohatra ny 4 izy ireny ao anatina kadi iray fa mahavoasazy eo ihany koa ny baolina ny gant na fony tanana ilany fotsiny ary ny ity na ilay tsatoka kely ametrahany baolina ho kapohina ny ampiditra ny baolina ao anatin'ilay lavaka kely na toroa no tanjona ka izay mavita izany amina kapoka vitsy na ko vitsy no mpandresy tsy maintsy atezina avokoa ireo toroa misy 20 amina toerana filaovana golf iray ny amin'ny golf aloha zay manana isa kely no mandresy
zany hoe arakaraka nombre koa anao hoe am'le 18 trou raha mahavitanao 80 koa dia na amin'ny adversaire anao mahavita 80 koa dia le 80 no mandresy zany hoe misy fiangana io départ zany a mainga amin'ny trou numéro 1 hatrany amin'ny 18 trou dia io trou 18 trou indray a zaraintsika eny trou 20 ohatra dia misy refiny io misy hoe 400 mètres par 4 zay 4 koa tokony hiditra anaty lavaka amin'ny baolina dia misy indray hoe par 3 koa tokony hiditra anaty lavaka amin'ny baolina misy hoe par 5 koa tokony hiditra anaty lavaka amin'ny baolina dia iny a raisinao iny a notenao anatina carte efa misy carte spéciale zany a notenao isaky le trou dia ataonao nombre totalny a dia zay zany le coup vitanao. Misy karazany sakana be dehibe ireny trou ireny izay mifandraika sy misy akona amin'ny lalao iray matetika sazy no azo aminy raha tsy mifanaraka amin'ny lalàna. Misy bunker obstacle d'eau misy hors limite fatra tsy azo ilalaovana tso mandeha le fatra hors limite anao dia efa pénalisé 2 points miampy 2 koa zany le point anao iny ohatra hoe manao 6 ianao a dia miampy an'le 2 dia lasa 8 dia tsy maintsy soratanao anaty carte iny dia iny zany koa anao raha lazaka natao obstacle d'eau ianao ohatra dia 1 point dia miampy 1 point le isanao raha anaty bunker anao tsisy point iny a fa ataonao zay possibilité amoahanao le baolina miakatra eny ambony le green ohatra raha anaty hazo ianao na vato ianao a dia tsy maintsy lalaovinao le baolina arakaraka ny arbitre hoe tsy maintsy jouenao io baolina io na hoe droppenao io mety hoe sans pénalité misy koa hoe tsy azonao droppena le baolina sans pénalité rehefa misy trace mangamanga misy trace menamena zao ohatra 1 point de pénalité trace mangamanga tsisy point ny trace fotsifotsy a tonga dia 2 point arakaraka izay trangan-javatra hita eny amin'ny parcours eny izy. Dia samy miezaka mitety ka mamita ireo trou ny maromarina koa dia mampiditra an'ilay baolina ao anatin'ireo trou misy 20 ireo mpilalao tsirairay zay arahana olona roa na iray mpitondra entana zay matetika ireo club ireo no antsoina hoe marshal tsy inandray koa dia miaraka amina mpitsara iray ny mpilalao na ireo samy mpilalao mpifanandrina no mifampitsara amin'ny alalan'ny fifandraiketana anatin'ilay karta anisany koa vita mpifanandrina amin'ny tena. Izay ny fanatanjahantena sy ny fampianarana ny golf fa ankoatr'ireo dia misy ihany koa ny vokatry ny lalao natao tany Mahajanga ny Rava Adsala samy tsy nitoko ny Knapsa Sport sy ny Fossa Junior omaly tamin'ny lalao mandroso ny Super Coupe ny Madagasikara izay natao tao amin'ny kianja Rabe Mananjara tany Mahajanga zany ny sabotsy ho avy zao kosa ny lalao miverina izay ho atao eny amin'ny kianja ny Vodivorona hitantsika indray ny vokatra ao aorian'izay fa iresaka zavatra fandraisika ny Ouyanao. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente ny anarany moka izay mpitondra tazo izay no fantanina napetraka tamin'ireo sendra ny Ouyanao tamin'ny ity androany ity tonga dia hoarantsika avy hatrany ary ny valiteny misy ireo. Ina kena anarany moka mitondra ny tazo? Anofely femela. Moka lava? Anofely. Moka fotsy efa fatarako azy. Moka mitondra ny tazo? Anofely femela sa ve sa? Anofely. Naran'le moka aloha tsy fantatro fa nara moka dia moka no fatarako anazy. Anofely femelle. Anofely. Moka rehetrarehetra mitondra tazo daholo. Anty moustique. Dia ohatrany ahoana paozin'izay moka izay? Izy moka lavalava dia manaikitra ny olona dia mitondra aretina. Tsy dia haiko loatra aloha izay ohatra lavalava be fotsiny lavalava e somary lehibe fa tsy moka rehetra avy mahatonga tazo raha ohatra karasakarako hoe izy kilasy be tanana be tanana be zay izy le moka le maramara reny vandavandana zay le Anofely femelle mitovy amin'ny moka rehetra ve sa tsy mitovy amin'ny moka rehetra izy moka ngeza be sady lava be ny ratsan-tanany sy ny ratsan-tongony dia ngeza noho ny moka kely le miditra trano fa le izy any amin'ny faritany avaratra ny tena misy anazy. Fa ny mitsingatotra zay izy rehefa mipetraka amin'ny rindrina zany ohatra miainga mitsingitingina zany ny filazan'izany sa iny ohatra miainga anina iny. Somary ohatran'ny lehibe izy fa tsy ohatran'le moka kely reny. Misy le moka le kely dia kely moka any tsara eny izy. Misy karazana misy mitondra tazo, misy moka kely anina fotsiny. Ny eto aminay aloha tsisy mitondra tazo zany eto amin'ny cimetière. Fa zay raha ohatra hoe moka eto zay raha hoe tazo eto amin'ny cimetière
tena zika fa ny tena mihina fatinay zay fa le mokany raha mahoaka angamba misy an'le taso le ny rano sy ny any reny misy an'izay fa raha eto aminay aloha tsisy an'izany aloha fa raha eto moka zay hoan'ny moka foana zay fa tsy tazo any fa salama daholo any zay eto. Nisy betsaka ihany nahita ny tena valiny teo? Ie, marina tokoa hoe maromaro tokoa no namarina hoe anophèle femelle no anaran'ilay moka izay mpitondra ny tazomoka ndefa raha tsika atao anatiny ity fanampy-panazavana izay hoentina dokotera iray ity ary ny mikasika izay. Ny moka vavy le hoe anophèle femelle vavy moa zany no tena mitondra le izy rehefa tafiditra anatin'ny olona hita azy io dia mamonjy ny liomena makao amin'ny aty izy aloha dia mitombo ao izy dia aveo dia mamonjy ny liomena na ny globule rouge ny olona dia mitombo ao izy dia aveo rehefa 2 andro 3 andro eo zany lasa mitombo be dia be izy dia vaky ny liomena iny ary izay koa mahatonga ny fitsaboana ny tazo tokony mitohy foana farafahakeliny 3 andro mihoatra an'izay tena izy satria isaky ny 3 andro misy an'izay le fihetsehana tazo zay foana zany isaky le vaky le liomena zany dia rehefa miela moa zany miela zany simany ny akamaroan'ny liomena na globule rouge dia lasa ohatrany hoe tsy ampirazany le olona. Dia misaotra ny docteur Barniena Fidy zany isika nanome an'izay fanampanazavana kely mahakasika ny moka mitondra ny tazomoka izay tsy nafany anophèle zany ny vaovao hafa kely. Sardine Atlantique disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente mpivady indiana reto hafakely reto? Ie, mpivady teratany indiana tompon-daka eran-tany amin'ny raisam-pirenena moa zany amin'ny fibatana Fonjamby izay no entina amintsika atao anatiny hafakely ho an'ny androany efa mahery ny 720 ireo medaly sy mari-pakasitrahana azon'izy mivady eo amin'izay taranja izay ho raha antsika atao anatiny fanadihadiana ary ny mombamomba azy ireo. Borona sy Mamota Devi Yonam, izy reto ilay mpivady teratany indiana tompon-daka iraisam-pirenena amin'ny fibatana Fonjamby na ny bodybuilding. Eto New Delhi, Inde izy ireo no mipetraka. Ny any Borona dia efa faniriany hatrambola kely mihitsy ny ho lasa mpanao fanatanjahantena malaza. 7 taona izy ankehitriny ary efa marobe ireo fifananana nandraisany anjara ka nahazoany mari-pakasitrahana. I Mamota vadiny kosa ny taona 22 no nanomboka ny bata Fonjamby rehefa avy niteraka ireo zanany telo mianadahy. Mitety an'izao tontolo izao amin'izay fanaovana bodybuilding izay moa izy mivady. Ankehitriny efa mahery ny 20 ireo medaly sy mari-pakasitrahana azon'izy ireo. Tsara raha toa ny maramarika fa i Mamota no vehivavy teratany indiana voalohany nandrombaka medaly tamina fifananana iraisam-pirenena eo amin'ity taranja iray ity. Efa raiky tapisaka ao anatin'izy ireo tokoa ny bodybuilding na izany hoe ny fibatana Fonjamby ka lasa asa mihitsy izany ho azy mivady. Mezaky ny mivoatra hatrany izy ireo mba ho isan'ny mpivady mpibata Fonjamby miavaka indrindra eto Inde. Tanjony Mamota ihany koa ankoatra izay ny aneo fa mahavita ny vitan'ny lehilahy tokoa ny vehivavy. Samy manana ny mahaliana azy tokoa ny rehetra hivadika anatin'ny toetry ny andro sika. Ny toetry ny andro izay fahitantsika ihany tany am-boalohany ny sary avy any amin'ny zana-bolana misy ny atao hoe andro ratsy
izay miforona tsy amin'ny faritra andrefana avaratry ny nosy izay mitondra ihany koa ny orana hitantsika ny Mahajanga sy any Antsiranana ho an'ny tontolo andro ny rahampitso. Mahajanga anisan'ny tena azo ny orana ho an'izay rahampitso izay saika tontolo ny andro, ny any Antsiranana indray kosa dia tsy aritra izany raha toka misy amin'ireo faritra ireo fa ny tapany hariva no tena vinavinaina isy izay orana izay ary mety ho arahin-kotrika. Any Toamasina ihany koa dia mety hisy ny orana malefaka ho an'ny rahampitso tsy tokony aritra nefa izany. Antananarivo, Antsirabe, Fianaratsoa, Toliara dia maina raha ny vinavina ho an'ny rahampitso. Antsirabe sy Antananarivo no somary angatsika kokoa ary ifandimy ny rahona sy ny masoandro 10°C ny mangatsika indrindra. Rahampitso vao maraina be avy any Antsirabe io maripana io 4:40 ho an'ny Fianarantsoa ary 3:40 ho an'ny Antananarivo anisan'ny mbola azo atao hoe mangatsika ihany izay vao maraina izay ary ilana ny fitandremantsika rehetra. Mafana hatrany kosa ny any Toliara 4:30°C indray ny maripana ambony indrindra rahampitso atoandro ho anareo any amin'iny faritra Atsiminy. Izay no azo ambara tao anatin'ny toetry ny andro ny rivodoza Bergita izay efa noresahana tany amboalohany ihany koa dia tsy ahivina hatrandro fa lavitra ny morontsiraka Madagasikara ary ano any amin'ny alarobia alakamisy any vao mety andalo amin'ny nosy Maurice sy nosy La Réunion isika eto Madagasikara dia any amin'izany fotoan'izany koa vao mety ahita ny vinavina ny mety ho lalana izay rivodoza izay ihany koa ny mamarana ny logité misaotra antsika niaraka taminay hatramin'ny farany rahampitso indray fotoana manaraka. Veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira.